Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Nanary ny fiainana. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Salohy, niaraka tamin'i Rova, Miaritiana ary Lova. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Dia ahoana lesy ry bainina ity pro Rarivo ity a? Elah mantsy toa ohatran'ny tsy mazava pro izay mihitsy indraindray ko. Apetrapetraka elah foana ny bandy akama a! Zay elah zay. Vao mba indray mandeha ny bandy no tsy afaka tamin'ireny dia tsiny be ve lesy no azo hoe mametrapetraka lava. Sh! Vao indray mandeha ahoana e? Sh! Vao afaka omaly aza elah no nahita elana be hoe tsy tafa lesy ry bandy akama ity fotoanantsika ity fa tena tonga ato Rabofy e! Ny talohan'izay efa tsy tenenina intsony mihitsy. Sh! Ao letsy fa ao letsy fa io hariva io kosa tsy maintsy tonga ah! Humm! Raikitra ary izany e! Sady milay io a! Fa zao marina lty Ramika a! Mba ampian'lah aloha aho fa misy sipa tiako ho poincer-na be za ihany a! Mino aho fa ho kobontsika any mihitsy izy rahariva. Hay ve lah ty tsy vitan'ny kanosa fa dia mbola sarom-bavy koa Tsy lety aza mba manao an'izany rangahy lah fa tena reveko nge izay sipa izay lty e! Ok ary e! Ampino lah raha zany e! Hum. Raha mika ndray bandy mahavita mission. Sur lesy e. Ny karamako fotsiny ny aza adino a. Calme elah fa raha vao vita fotsiny io a, tsy adinoko zany elah fa tonga de revy be mihitsy lesy e. Zay zany fa eo mahita azy a. Fa ilaozako vetivety aloha lah fa mbola misy zavatra alamiko kely e. Sur ary lesy e. Rahariva zany ny karama a. Ok ok. Vatsy ihany aloha sao raha maromaro fa lafo be any a. Tsa! Zany ndray ve moa letsy no adino a! Aza adino lah ny mandalo any amin'ny Angelo mikaozy an'i lery a! Ok e! Aza vonoina fotsiny ny phone an'lah fa mifampiantso eo a! Tsy maty iny raha tsy hoe ny batterie no reraka lesy e! Sao dia tsy tsaroan'lah ary fa ny ahy nge amin'le tsy lany tapa-bolana e! Na hisy sipa antsoina isan'andro aza ve lesy hampihontsina an'io a! Ny anay moa ratsy ka aleo zay tsy hikôzy e! Elah aloha izany no tompon'andraikitra hatreto ko. Resaka elah tsy ho tapitra fa aleo hiala ny bandy aloha e. Zay indray letia. Ohatran'ny mahita lazaina foana koa lesy letia le. Ka na ho hariva eto aza ve ny andro ahiko tsy ho tapitra ko. Eny ary ry prom a. Mbola aiza lesy zany Ramika a! Mbola vao hanomboka ange lty ny blague dia efa leo sahady ve e! Dia iza amin'ireto sipa be ireto aloha ilay ni-Godzilla e? Sa itsy mijerijery be itsy? Aiza lty? Itsy e! Le mivaralila be itsy ve? Tsiko ratsy inona lesy ko! Ny alika ve lesy tsy hitsoaka aza mahita an'io lty a! Ze bandy tia an'io kosa lesy tena bandy miveraka zao ve? Jereo lesy na ny tarehiny toa tsy mba misy jerena mihitsy lty a! Malaza ratsy hono lety ny tarondro fa aty ngamba efa tena mitovy amin'ny sobakaka mihitsy kosa lesy a! Zany mba vavany letia kanefa na ze anatona hiarahaba sipa aza zao mbola za no hisolo vava azy huh! De iza aloha zany ny kôzin'lah fa taraiky be amle sery e? Tallah, io menamena akanjo io, io leo ankavian'le be jerijerin'lah io lesy a! Hum, hay leo aty amiko indray ity ny sipa taran'lah e! Tsy aleo ve miditra amze azo antoka fa ho poince e! Hum! Na zanaka minisitra aza ve le tsy hahazaka an'io sipa kôzin lah io a! Manampy ve lasa tsia fa toa ohatran'ny manadrohadro koa elah zany a! Fa ny fiheveran'lah aty ve angamba dia tena bandy tsy bôgôsy mihitsy a! Sarotra be letsy io a! Fa sarotra ahoana e? Kôzy e! Ity a! Tsy aleo lahy ve miditra amin'ilay iray sa ahoana e? Tsy le ty ajanony kosa lesy rehefa tsy hanao lah fa tsy zany anaovan'lah resaka adala eto a! Vitako ireny nge lty io fa tsy mila fanampiana avy any ivelany mihitsy ny bandy e! Ka elah aza efa nila ihany matoa nikozy tamiko ko! Ary aza mora entim-po letsy fa mba juste misangy ange ny bandy e! Chut! Aleo fa hanatonantsika eny io dia atao ny sera raha io no mety amin'lah! Hum? Sa ahoana? Ka elah ohatran'ny lasa tsy matotra mihitsy amin'le serako. Efa sipa hita fa tsy mety zao ve lesy dia mbola teren'lah eto fotsiny ihany? Chut! Calme hoa! Inona ary ty? Efa hoe ok dia raikitra io fa ny plan no andao alamina tsara. Ka zao ary e! Ahoana? Elah no eny fa za aloha hiandry eto an! Sady Ray Angelo koa mbola andrasana ka sao dia tsy hitan'i lery tsika raha samy ho eny daholo ko tsaonao zalahy. Maninona lesy raha tonga dia tsorina hoe menatra be an'ilay sipa elah fa tsy ahodikodina eo ny resaka. Zay indray le ty. Hitako. Aza dia manao resa-jaza hoa elah. Marina izany ko. Ajanony hoa rehefa tsy hanao lah fa tsy zany koa no toatran'ny lasa olana eto rangaha. Andao hirevy fa rehefa miakatra koa ve ny dose tsy ho hita eo ihany e! Ty fa tezitra ve aloha elah e? Za aza mimeko tezitra ahoana lty e! Aa! Andao atomboka mihitsy aloha ny revy rangaha fa taraiky be zany a! Sady efa iny taminy koa Ray Angelo sy vonona be mihitsy le dala zany a! Jereo lahy! Andao ary atomboka rehefa izay ny revelah e! Aa! Haiko fa tena revelah io zipo io! Tsy taitra elah fa vitantsika io raha tian'lah ho azo e! Marina izany e! Ah, dia ahoana re akama a? Ah, dia ahoana lesy e? Ah, ahoana lesy e? Ao aloha mahazoa toerana lahy fa ho alefa ny commande e. Efa tena maina mihitsy mantsy ny tenda zao te hisotro a. Azafady e! Mba asiana rhum supérieur iray nge azafady e! Dia mba asio tsakitsaky izay misy ao azafady e! Ah, ka ahoana ry zalahy? Oadray ity e! Toa mamy be sady ity Rafana! Dia ahoana io le? Hum! Avelao lery hatory ao e! Ny antsika mbola mitohy foana raha mbola tsy mamo. Lery anie no mba niteny ahy hoe mametraka foana hono kanefa lery ary tonga aty jereo ty nanjo azy. Ohatran'ny kisoa marary letsy le ty. Aza atao an'izany kosa lesy lery a! Akama foana anie io e! Tena marina letsy, lasa malaina aho niaraka amin'le adala io aza. Toa ahitana olana be foana vao miaraka amin'i Lery ko. Revy tokony hilamina be simbain'i Lery foana. Olty e. Ketrika sipa ange hono no mba kajin'i Lery io nefa za ndray no saika hilany vaniny fa hoe tsy te hanampy azy hono ko. Tena bandy tsy. Ka zao kosa ary dia tsy vonona hanampy azy elah e. Zay ve lesy no mba tadiaviny dia inona ny olana? Humm ka lery sarotra atao kosa e! Ze kozina any lery tsy misy arahany fa elah ndray nomeny hafatra hafahafa ko! Zany ve tsy ahasorena ozy elah? Eny e! Fa olanareo mitsam any aloha zany fa tsisy idirako e! Ahoana ny tohin'ny revy raha ho tohizana e? Za aty nga misy vola tsony? Avoay aloha ze any amin'lah ndray e! Ny aty aza efa taiga ny sisa no navoaka teo iny ko! Alefaso lesy ze any aloha fa ho hita eo ny manaraka. Aty aza ny tena tsy misy a! Fa za mahita hevitra ry bainina a! Ka ny tsy lazaina ho tanterahana fa taraiky be le hamamoana e! Tssy! Moramora fa tsy lavitra e! Eto ihany ange zany e! Fa savalona atao inona koa ny paosiny Rafano e? Hakana vola letsy fa za ve de tsy kobon'lah! Oh le ty zandry a! Maninona? Mba moramora ihany letsy a! Fa aza dia araraotina ny fahalemena e! Ao elah anaovako azy e! Araraotin'ny olona ohatr'izao koa nge elah raha mamo toy izao indray andro any e! Ss! Ze mbola ho avy any letsy tsy ahoako loatra fa ny androany aloha lery no tratra dia zay a! Sady tsy bobaka koa nge ireto fa juste ray alina nge ny alaiko e! Ss! Io tsy tadidiny lesy e! Olona mamo tapina be io ve? Eny e, fa asa aloha ialahy ka! Mihinana elah sa ahoana fa ohatran'ny be moral be koa elah zany ka. Ie tairo ary e, alefaso aloha rehefa atao e. Afaka haninona moa e. Tairo ny commande fa alina ny andro ka. Andriamanitra ianao ô! Fa toa mamy be! Rabofy. Ô ry Fano a! Fa inona ity hadalana be ataonao ity e! Tsy mamy be izany Rabofy a! Za aza mbola ça va be zao ko mamo ahoana Mamo a! ianao e! Tsika ty Ary aza be dia famarina tsy ohatr'izany rehefa mba tenenina fa manafintohana ka! Eny ary fa hangina ny bandy e! Tena nova ianao ry Fano a! Hiova milay be a! Zary ianao aza ohatran'ny olona tsy misy dikany ankehitriny rehefa mba miteny fa dia nahoana loatra e! Aleo aloha Rafano maditra araka ny cause-nao dia atory fa tsy te hihaino an'izany morale be izany ny sofiny. Io efa nisaromako eo ambony latabatra io ny sakafonao e! Firy e? Amin'ny sivy sasany alina ve vao hisakafo ity enao ko? Dia mba mihevera tena rehefa tsy tianao le tenenina amin'izay tsy mety ataonao ohatr'izao e! Re ok zay rangah madilo be io bady a! Aleo mihitsy tsy hiala bady fa tsy hiala mihitsy aloha. Ohatran'izay. Fa ity laoka ity toa ravitoto le aza. Ieko, ravitoto sy hena io, fa nga tsy tianao? Ravitoto tsy biby maloto ve ty? Ataoko iny ty Fa rabôva. biby maloto ahoana anefa henakisoa re io a! Laoka tena tianao ange zany e! Aa! Tsy mety amin'ilay misotro toaka hono rabôva a! Andray! Fa toa narianao le laoka nisahiranako. Ka tsy mety amiko koa. Andriankaky ô! Aleo rangahy ny torimaso no ampoizina fa tsy. Rehefa tsy hinana re enao dia maninona raha navela teo fotsiny fa tsy atao ohatran'izao e! Ary nanomboka oviana koa enao moa no tsy tia an'io? Nefa ange dia enao mihitsy no miangavy be anah foana taloha ireny hoe ataovy ravitoto sy henakisoa ny laoka ry neny! Zany aza hoe taloha? Zao ange efa ankehitriny Rabofy e! Enao ity tena tsy. Rehefa tsy mety dia tsy mila. Mazava? Fa ahoana mihitsy ialahy ity ry Bainina? Toa milonjolonjo be ohatran'ireny akoho voakapoka ireny ve letsy ialahy ko? Fa ialahy angaha no nikapoka azy tany an? Zao ko! Maninona koa nefa raha tsy mifanadrohadro ohatran'izany leity e? Manadrohadro ahoana? Ialahy sady efa tsy hanampy no mbola be taim-bava ihany. Ohatra! Fa ahoana e? Toa miakatra afo be elah zany. Ka elah tsinona ohatran'ny. Mbola iny resaka sipa iny ihany ve ty sujet resahan'lah ty e? Hum? Letsy fa raha iny no tena olana dia ataontsika izy raha dem sa ahoana? Za indray le toko poakaty a! Zany foana nefa tsy manao akory elah rehefa avy eo. Inona ary ty? Aleo fa kôziko any Zello dia izay mitsam mihitsy no miketrika azy ho an'lah radem e! Poinsa lesy io ry bainina a! Zay zany e! Ho hitako eo indray ny fikan'laisany raha tena akama soldat marina ilaisany a! Eny ho'a! Dia ahoana aloha izany ny boss e? Hum? Haharitra hatramin'ny farany ve tsika sa hikisaka moramora ohatry ny fanao raha vao hoe milona ela be eo? Za aloha angamba lesy tena miala aloha fa za tena tsy mahavita mikafiry be zany a! Sady le ramose mpanitatra lera be iny ndray nge le tiany ao e! Ka zay nge hoa e! Iny ve lesy tsy amin'ny firy ndray vao hirava eo rahariva? Humm! Za aza zany efa tena ohatran'ny noana sady le ty a! Hatra aty io vao nafindra any a! Aiza? Misy bob kely ity fa ampio any dia tsy aleo mitifitra lasopy na composé kely any aloha? Tairo rangahy fa mandeha zany a! Aiza nefa no handeha? Humm aleo mba miala amin'ny mahazatra indray rangahy sa ahoana? Aleo miova trace kely indray mihitsy aloha. Humm tairo fa raikitra e! Tariho ny lalana dia ndao ary. Ae, aleo aty rangahy. Aa, tsy lavitra ange. Etsy ohatran'ny hoe mba tsaratsara sa ahoana hozy ialahy? Tsy mety io e, dia eo ny atao izany. Aa. Avy dia midira fa inona ary no mbola endrasan'lah e? Aiza e? Andraso aloha ity a! Ahoana? Ohatran'ny, ohatran'ny mandamina koa lesy ity sipa ity izany ry bainina a! Tena mety amiko mihitsy kala a! Fa iza ihany e? Ty sa le ho ketrehana radem? Ka ohatran'ny, ohatran'ny tena hiova hevitra ihany aho lty a! Aleoko lavitra lty ty a! Tena marina e! Ny hanina letsy hohanina fa tsy. Mirediredy fotsiny elah. Composé iray akia ry sipa dia asio rony nge azafady a! Le namako ty hono mbola tsy tapa-kevitra, le riko. Sh, io ndray elah a! Sh. Elah tsy hihinana. Ataovy roka amiko azafady a! Raha zany sipa zany no ilalina fanampiana letsy dia ataoko a! Cause ve lty? Hiandry an'i Mika tsy hihetsika eto ve lahy? Le ry nge vava manana fa action zero e! Tena sûr mihitsy lesy frera a! Zany lesy ka tena namana lesy a! De hono aly ty, roviana zany no atao ny sera aloha e an! Soko na zao dia zao aza dia maninona e! Sao dia tampoka be kosa rangaha raha zao dia zao a! Tsy aleo ve mba ankoatran'ny androany kosa lesy e an! Elah aty marina letsy. Fa ahoana e? Toa misy marina ihany ny an-dRamika hoe sarim-bavy elah ka. Sh lety e! Tena nifindran'ny aretiny koa lety. Sy laingako lesy zany sao dia tezitra eo elah. Sh. Ka oviana ary za no mety amin'lah e? Humm. Aleo lesy amin'ny sabotsy izao fa any izao ohatran'ny malalaka tsara sa ahoana zalahy? Sy ok ary e! Zay izany e! Fa demarreo sora any aloha ry bainina a! An? Tena badenina sady ny lohako ko! Ah ty nga misy lesy naharay aza Na vola mba tena hoe tena tay paosy aza ange lty tena tsy ahitana mihitsy aty amin'ny bandy e! Sky! Ah aty koa ara tena tapaka be ko! Fa tena tsy misy marina ve any amin'lah aloha e? An? Misy ve lesy aty dia mba hangataka any amin'lah? Shh! Dia inona lesy izany ny fika? Shh! Tsy maintsy manao an'le fika an-dRamika ihany raha zao a! Le hangataka aloha tena tsy pince fa bandy ohatr'izao ve dia hangataka porc e! Zao lesy ry frera no atao e! Hoe ahoana lty? Jereo aloha io arintsika io e! Ary aza tonga dia mijery any fa araka be a! Fa misy inona lty a? Mpivarotra sigara io. Fa le vola efa hoe tsy misy ka inona ary zany no azo atao ozy ialahy a? Henoy aloha e! Hein. Ataoko moramora sao misy mahakobo ty fika ty e! Ka lazao ary fa ela be efa le ty ko tsy. Zao e! Hein. Mody ampiresahako le mpivarotra. Hein. Asa mody manao hoe vahiny aho ohatra ka de manontany toerana raha ela. Hein. Hay lahy zany fa tsy mila tantarana be. Izaho kosa i Joksora a! Fa sao dia mba ho tratra eto lesy bainina tena marina ho afa-baraka eto a! Aza kanosa lesy fa zay ahavitan-javatra no atao a! Tairo fa ela be! Sh, alefaso ary e! Azafady nge ry zoky e! Azafady rangahy! Aiza angaha izany toerana filalaovana baolina malaza be ity izany e? Tena mbola vahiny aho mantsy. Ah etsy ambony etsy ah. Ok zoky be ah, misaotra, misaotra rangahy, misaotra, mankasitraka. Zay zao de vitako zay de naninona? Ary hevitra mety kosa lesy le fikallah a! De firy zany ny azon'lah teo an? Misy roa reto de samy manana ray e! Ny avy eo hita eo indray. Tairo ary fa mety lesy zany a! Hisy azy indray izao raha Mika tantaraina an'izao a! Ie! Aa! Raha mba elah fa elah mihitsy no efa nataoko fanandramana voalohany e! Raha Mika indray ve no atoron'lah? Mba jejojejo ary fa tsy hanondrana eo indray ialahy a! Tsy eny lesy fa le tiako tsy efa vonona ny bandy fa tairo ny fampidirana dia anjarako ny manohy ny ambiny lesy e! Ok ary e! Manahoana akia ry manjakely a! Manahoana nareo ry lahy? Mandroso e! Inona ny atao anareo? Ie! Mba hanaova amin'ity sakafon-dry ity aloha izay mitsam e! Le composé no tiako lazaina fa tsy le. Ianao a! Be vazivazy ratsy. Ka tsara be ne ozy ity namako ity ny sakafon-dry dia izay no mahatamana azy eto ko. Ianao tokoa efa mpandeha eto e! Toa tsy vaovao amiko manko ny endrikao ko. Ie, efa nisy fotoana aho teto fa tsy mbola matetika be ka. Fa tsara sady mahatamana eto aminao a! Zany? Mandalova foana ary e! Ireto ary aloha ny composé anareo nikaomandinareo e! Ie, misaotra. Asiana ron-dasopy ve? Sa. Ie, asio aro, ie asio ro ki ry iza moa? Tsiaro! Vetivety ary! Ie faly mahafantatra an'i Tsiaro izany e! Efa novelomiko ny afo dia anjaran'lah ny ambiny a! Shh mangina elah moramora sao henony eo. Reto ary le izy e! Ie misaotra Tsiaro a! Za kino Angelo a! Lery indray mifana. Aa. Aleo ataoko ny fampahalalana anay fa lery ito ohatran'ny variana amin'ilay sakafoko. Faly mahafantatra ary e! Fa inona indray izao no nahafalifaly anao avy any e? Ah, mama. Mba lazao mba iaraha-mifaly e! Aa, resaka tsisy idiran'ny olon-dehibe zany ry bôfy a! Resaka samy tanora zany fa tsy zakanareo ny kôzina an'izany a! Mba miteny ihany aho moa ary tsy sasatra ny manitsy anao amin'ity zatra maniratsiry ity e! Shh! Zay indray ilay kôzy a! Tapeno fotsiny rangahy ny sofina rehefa tsy zaka fa aza be sermona be mankaleo nareo a! Fano a! Inona e a! Renao ange ahy e! Dia maninona a? Ary matoa ianao tenenina dia tiana re ry Fano a! Rehefa tsy tenenin'olona intsony a! Dia tadidio fa afa-nenina aminao izay ireo nananatra kanefa tsy nenoinao akory. Sy efa haiko rangahy zany fa aza averimberina foana sy mba hafahafa noho izany indray kôzina mibandy e! Tena marina raha tsy mankarary ny foko mihitsy ny maheno anao miteny an'izany ka! Rainao nge efa tsy eo tsony e! Dia maninona? Tadidio izay, raha ho lasa koa ity reninao mety hanahoana ny hoavinao? Eh, bandy akama bobaka be ireo ko tsisy manary azany ireo ry bôfy a! Asakasakao hanary io ko! Namanao izany ry Fano a! Tsy hoe ho eo foana hanampy anao. Ny anio mety mitombina ihany izany fa rahampitso, rahafakampitso sy ny sisa ho aiza ianao raha ilaozany? Diniho tsara ihany re anaka a! Tsy adala aho miteny anao an'izany. Tapitra ve ny tena tianao ho tenenina e? Mba manana tiana ho tenenina koa hoa mantsy. Jereo moa izany mba toetranoko. Maninona e? Manoatra noho ireny zaza tsy hita atao inoninona ireny ity ianao. Ka tapitra ve hoa an? Maika ange ny bandy e! Lazao ary izay tianao lazana fa tsy maninona e! Oviana moa ianao no mba manaraka an'izay noteneniko teto? Ae, zao ary, misy sipa zay any a! Tena reveko izy a! Ary tena mirevy ahy koa. Noho izany a! Tsy mody eo aho aloha izany rahariva fa any aminy aho no hidasika. An? Izany ko! Aza isaina sakafo koa aho izany e! Izay izany ilay tena tiako holazaina amin'ny ankapobeny e! Dia izao koa, aza miandry ahy fa tsy mody aho izany mazava ho azy. Fa dia inona loatra no ao anatin'io lohanao io no manao fiainana tsisy fandanjalanjana ohatr'izany ianao Ny ato anaka a! anatin'ny lohako ve an? Atidoha ny ato. Sa ny eritreritro no tianao ho hay an? Fano a! Mankafy fiainana aho Rabôfy a! Te hiaina sambatra ohatran'ny olona sambatra rehetra aho. Sao dia efa tafahoatra loatra e! Tafahoatra ahoana e an? Mbola tsy ampy aza ko! Ary aza mitaintaina fa za ange tsy hoe hanorim-ponenana any akory e! Mbola mody eo aho rahampitso e! Okay mihitsy! Mbola anenenanao izao di-dohanao izao e! Ny vita rangahy tsy anenenana izany Rabôfy a! Ny tsy vita no mety hoe hanenenana. Ah, zay rangahy fa lasa fa sady miandry zay le anjely manja keliko a! Le anjely namandrika ny foko. Bisous Rabôfy dia aza masiaka be tsony ah! Mouah! Na tsy hiverina tsony koa e! Ze maha diavolana anao atao fa Za tsy hiteny tsony e! Aleo ny fiainana no hananatra anao amin'izay alehanao any. Ah! Ary tena milamina be kosa izany trano ry izany ry Tsiaro a! Aiza koa e! Hitako. Trano tery be ty ve dia hita endrika hoe tsara na ratsy f'elah koa mba tena be mpilaza ka! Hum, tena tsara kosa aloha izao e! Ny ahy koa tsy dia tiako loatra ireny hoe trano malalaka be loatra ireny a! Tsia, hafa ihany lesy izany trano malalaka izany raha amiko a! Eny e, samy manana ny tiany moa izany io. Ka izay hoa! Ny ahy ny hofan'ny lafo no tsy nakako ilay malalaka ko! Nenà ilay kely ohatr'itony ihany no takatry ny volako. Fa ndry irery marina tokoa moa izany no mipetraka ato sa ahoana an? Eny hoa fa averiny impiry nefa vao hino an'izany ialahy e! Za rery hoa ny ato. Fa maninona? Dia tsy mba matahotra izany ry io mipetraka rery ato an? An! Inona moa izany no atahorako ka? Za nga manao ratsy ka hoe tokony hatahotra? Izay te hanao ratsy, azy izany fa tsisy idirako. Tena hafa mihitsy rangaha ty sipa ty ka. Toa sipa matotra be zany kala a! Aleo aloha mody miseho tsy taitra mihitsy e! Odryy, toa variana be elah e! Ah, ka gaga aho hoe sipa anjely be ohatran-dry izao ve dia tia mipetra-drery ko! Sady izay dia hoe tsy matahotra! Inona mampiomehy an-dry izao? Izany hono dia mahagaga azy re raolona e! Izany ve mampiomehy an-dry? Avelao izany any ka! Fa izao letsy ry Fano a! Hoe ahoana akia? Humm. Efa hain'lah fa tena tia be an'lah aho. Dia tena tiako koa raha mba hoe tia be anah koa elah e! Aleo re mba tsy mampijaly anah na hamitaka anah elah a! Fa izany no zavatra tena tsy tantiko indrindra. Izany Fano a! Eny kia ao fa hanaja an-dry mihitsy aho ka! Misaotra letsy a! Tsy te hanana rafy na fahavalo aho manko. Dia aza atao misy akory izany e! Fa raha sanatria izany misy dia afoizo ny momba ahy fa aza manantena ny amiko akory. Eny hoa fa ndry koa o! Ao fa arahako izay tena notenenin-dry teo izay an! Ary hono hoa, Sao dia tokony hoe hikarakara sakafo amin'izay aloha tsika malala a! Aa, za ihany mikarakara fa elah miandry eo ka. Aa, ao ampiako ndry ko. Vary ange sisa no atokoko ao e, laoka efa masaka. Hay. Dia tsy misy ataon'lah ao fa aleo manaraka elah manampy anah e, zany an? Ok ary ki malalako a! Afaka mahazo bisou iray fotsiny eo amin'ny molotry ndry ve a? Humm, aza maika moa lesy fa ho afa-po ialahy raha tena tia ahy marina a! Zany e? Vao zao kosa ve ialahy no taty an-tranoko dia hoe zany sahady? Sao dia mba tsy tena tia ahy kosa ary ndry ity e? An? Sa saro-kenatra? Humm, za ve no saro-kenatra ô? K'iza ndray? Hitantsika eo izay menatra amintsika. Ialahy zao no tsapako menamenatra fa mody miezaka manafina ery. Humm, tsapako ange e! Aiza kosa, tsy marina izany rangaha shh. Hay! Jereo tsara ary hoe ny masoko. Aza mikipy mihitsy a! Shh, ndry koa. Jereo fa miondrika. Shh. Angaha ataon'lah tsy tadidiko ialahy le te hangataka numéro tamin'iny? Mody le namalaniko tian'lah hoe io letsy mba alaivo a! Zany ara tsy saiky tafime fa nanidy vazana fotsiny. I Angelo moa iny? Pss, ndry kosa rangaha tss, ajanony ihany rangaha zany a! Ss. Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony e! Ss, ok zay rangaha fa resy aho zany tamin'iny loha a! Ss. He, sery fano e! Lasa aloha hikarakara sao safotry ny hanoanana ato ity zanak'olona bogosy kely ity. Elah aloha Rafano mila manao arrosage be mihitsy androany a! Ie, sady izao koa vao mba nihaona sy tafaraka indray tsika telo mitsam e! Aiza leretsy no ahitako vola ve laisany ko tssy le mba bourse anantenaina aza lesy ny tsy mitsifotra Dray kina dray vola eo. dray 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 Mitady fikelana fa tsy poince zany a! Mila misotro ny bandy androany a! Ie, izay mihitsy ka! Hita tamin'ny fika letsy frera fa tsy lasa izao hitongizina amin'izao a! Teny hoa letsy. Ka hangalatra kosa ary aho ve zany amin'ny laisany ary e? An? Hangalatra aho? Ko maninona moa rehefa zay no ahitan'ny lany fandehany de hum tsy blem zany a! Miala tsiny kosa lesy Ramika fa tena tsy vitako zany a! Sa misy any amin'ny laisany indramako aloha ary dia averiko rehefa mba ohatry ny hoe tena mba pèse zany le bourse e! Tsy misy lty a! Tsy hisy! Elah mi demerde fa tsy zay a! Tadidio zay! Eny e! Sady hitady an'izany ve nama dia sarotra? Aza atao an'izany kosa lesy ry zalahy a! Tsy aleo ve amin'ny manaraka ary dia mba atao tsara homana e! Han? Ah non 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 ô Rafano a, tsy poince hoa zany! Atoroko fika elah Hoe? an! Aleo somary mikisaka kely etsy aloha, ndao! Shh! Inona koa ary izany fika izany hein? To dia teneno ary ilay fika. Hum! Manendaka lty a! Maninona? Manendaka hoa! Jereo iny madama manatona iny. Sao dia mba hein! Hitalahy iny e! Hein! Avy dia sintominy ny poketrany dia avy eo mitsoaka e! Miandry an'lah any anaty bar mahazatra izay mitsam! Zay a! Tena hanao ny tsy tokony hatao mihitsy ve lty ry zalahy saika hein! Mandehana letsy fa inona ary ty a! Lany ihany ny lera. Ho dila ihany iny madama iny fa aza taraiky be le ty koa. Zay fa hihataka moramora zay. Sûr ary aleo fa ataoko izany. Efa inona aloha le sera e? Aza mikorapaka fotsiny letsy a! Eto aty ty poketra anao ty ramatoa ty a! Oay le ty, toa sera mamay be le. Tsa, andao hiala fa nety ny sera e! Ha, nahazo koloaly lery ka sarotra ny hahazoany an'iny. Andao! Oay, eny ary. Nivily aiza aloha lery teo e? Tsy efa hoe any anaty bar ny fotoana nomeko an'i lery teo e! Eny e! Ka bar aiza? Le mahazatra lesy e! Andao haingana ary haingana lava any ny resaka lesy e! Eto tsika no manapaka. Veloma any ianao raha neny sy ny mpanenjika fa tsy misy ho tratranao intsony eto ah! Galvantsy lesy ialahy ty ka! Tena miaiky mihitsy aho ka! Mika ange lty ty e! Mickaël sao tsy fantatr'elah! Fa aiza foana koa ary fa ny mbola tsy mahalala mody taty foana e! Efa telo andro kanefa dia nilaza fa hody ny omalin'iny ihany. Marina raha tsy mampivadi-po izao ka! Za tena tsy salama. Na ny hitsangana hanao raharaha aty mila tsy ho vitako. Anarana izy amin'io mba mitondra telefaonina fa tsy hitratra antso akory. Inona re no ataoko Jesoa ô? Tolory herin-tsaina mba hahazaka an'izao e! Tena osa aho. Tahio iny zanako iny mba ho hendry ohatran'ny zanak'olona sasany fa tsy hanao ohatr'izao foana e! Enga anie ka tsy hanaonao foana any iny tokako iny. Fa naninona letsy ry Fano ty kika amin'ny tanan'lah ty a? Fa nga lah io nianjera? Hay tokoa moa nisy an'io ny tanako a! Somary nianjera akia maly malala a! Zay no tena marina? Sao mba niady tamin'ny olona tany ianao e? Fa niady tamin'ny olona ahoana koa e? Iza no hiadivako eo? Asa, ny namanao ihany ohatra? Fa efa hitandrinanao an'izany nga moa aho izany no toatrany hoe lasa ahiahin-dry ohatr'izany? Tsy nahita fa haiko hoe manafin-javatra amiko ianao chérie a! Aza andaingana fa tiako anie ianao e! Ka tsy mandainga izany aho. Ka maninona ary ialahy no tsy mahajery anah mihitsy rehefa miresaka e! Jereo ary aho. Jereo ny masoko. Avy dia fantatrao amin'io maso io manko vao mandainga. Humm! Tena mba hafa koa ndry ity ka! Rehefa tia anah dia hajao ny zavatra napetrako tamlah dia ampy izay e! Io ny telephone anlah, nisy appel manqué efa maromaro, velomiko nojerena lera fa ny ahy manko maty dia hitako tao. Fa velomina ahoana sy ndry koa tsy mahalala fomba a! Angaha moa misy afeninao ao ka tsy tokony hitako ka! Toko tsika mifampatoky hum! Adray tena rabôfy ity le ty rabôfy no niantso tato. Tena mitaitaina izy zay any a! Efa telo andro tokoa aho zay tsy nody fa taty amin-dry foana. Iza tsara hoe ry Fano? Mama hoa! Mama ty! Mitady ahy izy zay. Humm! Rabôfy hozy ialahy teo ko! Henoko tsara anefa aza mody adala e! Sy ndry koa. Ren'lah ve dia ataon'lah an'izany anarana ratsy izany? Humm! Ndeha andeha rangaha fa ohatran'ny ndry koa toa ohatran'ny be moral be ka! Amin'ny manaraka miverina aty indray. Eny e! Mety tsy ho hitan'lah aty intsony aho raha tsy elaela indray. Fa ahoana? Nisy fianakavian'i dadako tonga teo nilaza fa marary mafy bebe ka mila midina any aho rahampitso. Afaka mifaly elah izany fa tsisy mpanome moraly anatin'ny andro maromaro e! Saingy ny hany mba angatahako dia hoe hajao ny reny niteraka an'lah ary omeo hasina izay tianao e! Zay fa afaka mandeha elah! Ssy! Fa tezitra ve ndry no miteny ohatran'izany e? Ohatran'ny hoe manao fara-teny izany. Dia ilay teniko teo ve izany no mampasiaka be an-dry tampoka ohatr'izany koa an? Aa, tsia ka! Tsy tezitra aho. Manome hasina ny ray sy reny nahitana masoandro aho, ka tiako raha omen'lah hasina koa izy. Aza tsiratsiraina miteny hoe rabôfy izany izy e! Sarobidy loatra ny reny. Zay fa tsy hitazona an'lah ela aho e! Veloma dia mampamangy. Ok ary e, dia misaotra koa amin'ny anatra sy ny sisa akia ry Tsiaro a! Fa ahoana? Afaka mba manoroka an-dry amin'izay ve aho sa mbola tsy mety foana? Aa, tsy mbola anio kosa angamba ka! Zay indray! Aleo amin'ny fiverenako e! Fanomezana lehibe ho an'lah zany raha manaja sy tena mahandry anah elah. Zay moa e! Sasa miandry ny Ok ary e. renin'lah fa mila an'lah izy zay. Ok ary e, ok. Zay fa lasa. Oadray! Toa ohatran'ny mihidy ny trano izany nefa tsy misy lakile aty amiko aty a! Fa lasa aiza koa ary Rabôfy iny? Hi! Sa ho antsoina ve? Ka na ze crédit iantsoana azy nga moa misy koa aza e! Hi! Inona moa izany fa dia midongizina eto indray izany e! Oadray! Ary inona koa ity taratasy mipetraka eto ity? Andraso hoe jerena a! Ho an'i Fano, ho an'ahy izany. Raha hitanao ity taratasy ity dia jereo eny amin'ny dokotera aho fa miandry anao eny mba ho namako. Reraka be aho ka tsy nahandry anao intsony fa avy dia nandeha. Ramose ao ambadika no niangaviako haka taxi hitondra any. Raha raisinao reninao ihany ary Fano dia tongava haingana. Manantena anao i Neny. Neny? Fa marary mafy eny amin'ny hopitaly izany e? Aa, aleo avy tonga dia ho any izao dia izao mihitsy rangaha. Andraso anontaniana ramose Bary atsy ambadika dia hoe aiza ny dokotera nalehany. Mino aho mantsy fa tsy maintsy fantany izay. Hii, inona koa ary izany? Manahoana ianao dokotera a? Manahoana ianao ramose? Misy atao anao sa misy olona tadiavinao? Madame Ramaro Aline no tadiaviko dokotera a! Toa hoe aty hono izy fa nametraka taratasy tamiko mantsy izy tany an-trano fa za mbola tsy tao. Iza moa ianao izany raha tsy mahadiso? Sempotra be koa. Fano no anarako e. Zanany aho sady lahy tokany rahateo izany e. Hay ianao no Fano? Eny tompoko. Mbola tsy azo jerena aloha izy fa misy fanafody ireto mba jerenao haingana azafady. Efa nametraka vola izy. Ireto azafady. Eny ary dokotera a! Aza ela ianao fa tena miankina amin'iny ny fitsaboana a! Fa hono hoa dokotera fa marary inona izy a? Tsy atahorana izy fa reraka be fotsiny. Hay kosa! Rehefa azonao ireny dia atero amin'ny biraoko. Anontanio amin'ny réception hoe aiza no misy an'ny biraon'ny dokotera Tiavina. Hay, voaray dokotera Tiavina a! Zay ary fa lasa aloha izany a! Fa tena tsy ratsy kosa aloha le dokotera a! Ohatran'ny mambabo ny foko sahady le aza. Fa maninona koa ary Rabôfy izany e? Amin'io tsy hitako akory izy teo hoe nanahoana? Sao dia mba olon-kafa ary izany lazain'ireo fa reniko mila fanafody izany e? Tssy. Aiza e? Sao dia mivikiviky be lty, izany dia tsy mahakobo mihitsiny an! Ray Angelo bandy akama ihany ne ty e! Hay ve e! Azafady lesy fa tena ohatran'ny maika be mihitsy koa aho io fa tena misy blem lty a! Votry, fa blem inona indray izany fa angaha tsy azo tantarana e! Humm, marary lesy Rabofy e! An? Tsy haiko hoe maninona fa taratasy no hitako napetrany teo am-baravarana vao za tonga tao an-trano iny. Dia avy aiza izany ialahy io dia ho aiza e? Ndeha hijery fanafody aho lesy e! Misy fanafody nasain'ny dokotera hovidiana maika be mantsy ireto, ireto. Sa ndao lesy mba hiaraka amiko ho any e, an? Odry! Examen nge ry frera Radem e! Tsy hi-poince akany kosa aloha e! Sady mbola maika koa fa Mirary soa ao e! Ie e e, fa ho aiza ialahy an? Ao lesy moa ry Angelo, ndao lesy mba hiaraka aloha. Maika aho e! Mandalo any aho raha vita aloha ny exam. Ok ary e! Indrisy fa tena miady irery aho izany a! Tena Ramika koa efa haiko fa tsy ho azo amin'izany mihitsy e! Revy ihany iny vao mba hita. Ankoatr'izay moa variana amin'ny sipany ihany koa. Shh, aleo rangahy ho atrehako ny ahy. Shh, tena ohatran'ny maharary koa izany lohako izany a! Ny andro koa ity tena mandoro mihitsy, tena mafana. Shh, ity rangahy ho vita ihany fa aleo aloha tena asiana cossom kely a! Avy eo mijery an'ireto. Tena aleo hakako kely aloha ity volan-dRabofy ity. Nefa aleo aloha rangahy jerena ireto fanafody ireto vao maka kely ka. Sao dia mantsy sanatria tsy ho azo ireto ko loza. Fa tena tsy mety ho afaka ato an-tsaiko mihitsy kosa aloha ilay dokotera tiavina teo a. Efa manambady ary ve izy iny sa mbola mpitovo ohatran'ny bandy? Raha mba iny aloha ny zakako eo a. Avelako any mihitsy kala be moral iny. Tena maha be problème fotsiny mantsy iny indraindray. Dia ahoana anefa ny atao e? Aiza ianao dokotera Tiavina a? Aiza ianao fa aty a? Fa maninona koa moa raha tsy mitabataba? Azafady. Tsy hainao angaha fa hopitaly ange ity eto ity e, ka tsy azo itabatabahana ohatr'izao. Azafady dokotera Tiavina a! Tena domelina be koa ange ny lohako e! Fa lavitra be angaha ianao no nijery fanafody no izao vao tonga ka! Somary lavidavitra ihany aloha e! Ah, mandrosoa aloha ary ianao e! Eny tompoko, misaotra. Ary milamina be izany ato anatiny ato izany a! Mahazoa toerana fa inona mampijajirika anao eo? Ie, misaotra. Misy natao hipetrahana io. Misaotra fa za koa variana be mandinika an'izato hakanton'ny. Hakanton'ny inona? Tsy misy ka! Lasalasa ilay vavako dokotera a! Ao tsara ve ianao ity aloha e? Toa be ihany ihany be tsy azoko izany mihitsy. Ao tsara ka! Fa ireto aloha ny fanafody nasainao nojereko e! Azoko daholo izy rehetra. Ity iray ity no somary lavidavitra vao nahita aho fa tsy nisy tao amin'ilay farmasia voalohany. Azafady ary hoe? Ity. Ity fanafody ity izao no tena nilaina maika kanefa dia efa somary tara ihany ianao vao tonga nitondra azy ko. Izany ve? Tena miala tsiny dokotera a! Ary mikasika alikaola angaha ianao izany no toa misy fofompofony reko midofaka be izany? Eny, mikitika kely aho fa tena domelina be koa ny lohako ko. Izany moa ianao dia mbola ilaozana misotro an'izany indray no atao. Tsy ny reninao marary eritreretina fa mbola ny sitrapo indray no ambony. Mba dokotera kizitina kely koa ty le aza. Jerena fa mbo volamena ivelany kay tena firaka anatiny izy ity lty e! Miandry ao ivelany eo ianao azafady. Hijery azy aho sady hanome an'ireto fanafody ireto. Aza miala lavitra eo ianao a! Eny tompoko. Dia ahoana ireto revy ireto ry ry bainina? Sao dia tokony hantsoina aloha Rafano e? Eny ary e! Antsoy mihitsy lery fa tsy lanintsika amin'ny tsam reto a! Sady tsy feno koa anie ny soldat e! Tena vetivety ary aloha e! Ahiko any amin'ny sipany iny ka tsy ho avy lesy e! Antsoy aloha letsy e! Allô? Dia ahoana ry soldat, inona no pasy any e? Misy pasy milay be aty fa aiza zao tsika izany e? Fa misy inona e? Za aty alavitra be ty aza ko. Misy revy be ato fa tongava mihitsy aloha elah aty e! Fa aiza aloha izany e? Sao dia mampiesona ny bandy fotsiny indray a! Aty Ambohipo indray tsika aloha mba miala indray amin'ny mahazatra letsy e! An! Toa lavitra be amiko izany trace izany a! Aiza ho aiza eny nefa izany dia vonjeko hoe ny tratrako e! A! Le ty koa letsy! Ah, bipeo na rapeleo aho rehefa tonga aty elah dia antsoiko e! Fa aiza marina aloha elah ty e? Sy aty amin'ny hopitaly aho fa tsy dia milamina ny fahasalaman-dRabofy lesy e! Kozy ve? Hopitaly aiza le? Ety ambanin'ny météo e! Tary fa bipeko elah ary izany rehefa afaka aho e! Zay aloha fa ohatran'ny tadavin'ny dokotera vetivety koa aho lesy e! Rehefa avy eo e! Zay zany e! Courage frère a! Miandry zay e! Miandry zany ka! Tch! Alefaso izay azo atomboka aloha fa le ry tsy eo ve ny andrasana e? Tandremo mamaloha ary e! Fa mbola ho lava anie ny lalao e! Ny ahy aloha ity bex ity no tena anombohako azy ka! Tss! Ramika indray letsy tsy mahay maloha izany a! Asio dombera ary e! Tsara letsy izany fiarahantsika izany a! Ho ela velona daholo e! Zao no izy ry tovolahy a! Eny dokotera. Raha ny marina dia tsy tokony ho sarotra mihitsy ny fitsaboana ny reninao. Saingy araka ny efa voalazako dia nisy fahatarana ny fanafody sasany tokony nomena azy. Ny fotoana very aminay mpitsabo dia tena vidiana lafo satria na ny segondra iray aza mety hanaovany zavatra goavana. Aza mampitaintaina moa dokotera fa tonga dia lazao amiko mivantana izay tianao tenenina a! Amboary ny saina fa tsy namantsika intsony izy. An? Mijanona ny fitempon'ny fony. Tsy misy azo atao intsony na dia nanao izay fara heriny ary izahay rehetra tao. Maninona tsara hoe dokotera a? Maty Rabofy? Eny hoa. Nandao antsika izy. Mahereza ry se a. Tsia kosa nama a! Tsy maty izany izy. Mandainga ianao e! Tsy maty izy, tsy maty hoa izy! Ary maninona koa moa no tsy navelanao hijery azy tao aho teo e an? Sa efa novonoinareo izy fa izany mody hoe narirariranareo amin'izany fatina fanafody izany an? Maninona no tsy mahateny ianao dokotera an? Diso ny fiheveranao fa mpamono olona ny dokotera e! Mpitsabo no asanay fa tsy sanatria mpamosavy akory. Ka fidifidio ihany ny vava avoaka mba tsy hanafintohina ny hafa a! Efa nilaza taminao aho fa tsy mbola nahazo ny tsy tiany izy. Lalana ny fitsaboana izany fa tsy sanatria hoe izay no mila vahany amin'ny tompon'ny marary. Na izany aza dokotera a! Afaka mijery azy ianao raha te hahita ny vatany mangatsiakany. Andao! Andray ry Rabofy a! Dia tsy nahita anao niala aina akory ve aho a? Rabofy a! Mandrosoa ianao fa ato izy. Jereo ny fahorian'ny reny niteraka rehefa maditra ny zaza naterany. Mino aho fa misy antony avy amin'ny nataonao no namparary azy ka nahazoany aretim-po sarotra sitranina tahaka izao. Rabofy a! Rabofy! Mifohaza moa e! Fa tena aretim-po tamin'ny nataoko marina ve izany nahafaty anao Rabofy a? Ie, aretim-po efa tena nahazo vahana tao anatiny tao no nahalavo azy ohatr'izao. Dia tsy ny diako efa telo andro izay izany no tena namparary fo anao a? Indrisy ry Neny a! Mifona mifona ilay maditra kelinao. Hay moa mba hainao ihany ny manonona ny mari-panajana tokony homena ny reny niteraka? Kanefa dia ilay sarisary nanara-boto no nasolonao azy hatramin'izay ora vitsy nahatongavanao teto izay. Tsy mbola nahatsikaritra mihitsy aho teto hoe nanonona ilay Neny anaram-bolamena sahaza azy ianao fa Rabovy foana navoakan'ny vavanao. Aza alan-tsaina intsony dokotera fa lohako aza zany mila hitresaka mihitsy e! Efa zao ve manjo ahy dia mbola moral foana no omenao ahy a! Tsy sanatria akory mandatsa anao fa mba te hanitsy anao fotsiny amin'ny toetra sy fitondran-tenanareo tovolahy maditra ankehitriny. Na zany aza e! Ataovy anatra ny lasa sy izay efa vita e! Tsy hisy mpiteny intsony mantsy ianao manomboka eto. Kanefa tadidio a, raha mbola manohy foana ny fahazaran-dratsy taloha ianao dia tsy hiadana mihitsy ny fanahiny. Ary ny fiainanao aza mety ho potika tanteraka raha tsy mitandrina. Ampy izay dokotera a! Aza tohizana intsony mihitsy. Avelao mihitsy aloha eto loha hanala ny foko. Avy eo aho hiteny an'ny havako sy ny namako ihany. Eny ary e! Avelako ianao kanefa mba saintsaino ihany izay nambarako teo. Mahereza foana ary atanjao ny saina fa izy efa tsy hiverina intsony e! Tsy tsara ny mitanondrika be loatra. Izay fa jereo ao amin'ny biraoko aho avy eo. Eny e! Efa hitako ny birao misy anao dokotera a! Tonga any aho. Neny a! Neny oa! Zay letsy zany Rafano ô! Mbola mankahery an'lah letsy zay mitsam a! Ny live mitohy foana e! Aza manao alahelo tra-masoandro milentika letsy e! Anay mitsam lesy iny kôzy niainga teo iny a! Courage lesy ialahy mpandeha akama. Courage letsy e! Dia misaotra an'laisany lesy soldat a! Asa lesy hoe anahoana ny fiainako tsisy azy a! Tena marina e! Vita foana letsy io bainina a! Bandy elah! Sois fort letsy e! Fa azay mitsam mahikisaka fa mifampiantso eo ihany e! Ny boss koa moa tsinona tsy azo avela na dia izany aza e! Elah koa ity mbola maro vahiny mamangy rahateo. Ok ary lesy zalahy, efa tsara levenana lesy Rabofy fa ny adidin'ireo mpiara-monina sisa tavela. Tary fa miantso an'laisany eo ihany aho rehefa malalaka eo dia miaraka manala aloha fa izany lesy izao no ilain'ny lohako a! Ok lesy rahalahy. Fa ohatran'ny manahy letsy Ramika amin'ity bandy akama ity e! Fa ahoana? Maninona lery? Toa ohatran'ny vary lavo izany ny fahitako an'i lery ity a! Tsy misy mpikôzy intsony mantsy fa ilay mpikôzy efa lasa iny ko! Humm! Asa tokoa letsy! Ohatran'izay. Fa iza koa toa misisika fotsiny tsy mahalala fomba itony e, a? Fa anao irery nga ny lalana le aza tsy mahay miaina tsy. Mba amin'ny sisiny ihany fa efa voatokana ho an'ny tomobile ange ny arabe e! Ianao sady efa mivembena ny toaka no mbola mangalatra ny lalan'ny tomobile koa. Sa lasa pahana ny maso rehefa mamo? Fa iza koa izany monsieur behivavy izany lety a! A! Toa dokotera nitsabo an-dRaboto fa toa mbola mahay vava foana foana koa ity Nadia ity aza. Fa ahoana e? A! Hay moa ka dia izao no niafaranao rehefa maty ny reninao? Dia maninona? Ny vary lafo tanteraka ô! Ok zay hoa moral fa mankaleo e! Fa andao hiresaka tsika vazaha zao mahafinaritra bady a! Miakara mihitsy ato anaty tomobile aloha se fa tena lasa mahamenatr'olona ange izao e! Sur mihitsy dokotera a! Fa dia maninona no manimba tena amin'ity fisotroana se e! Jereo ange ity ianao e! Maninona zao? Tena mampalahelo kely mihitsy kanefa mba manana ny maha izy azy ihany. Ka lasa blem be le fiainana e! Fa ianao hoa dokotera tiavo raha tena mahafatifaty be mihitsy a! Aa! Aza mikitikitika ahy mihitsy ianao. Ka mahafatifaty kely ko. Misaora azy ianao mba niantra anao aho fa tsisy hanao anao an'izao mihitsy a! Tena sambatra kosa aloha ze vadinao any ho any nahazo an'izao anjely kely tsara tarehy zao a! Ie! Fa mijaly kosa aloha izay ho vadinao raha mbola tahaka izao ny toetranao e! Mety mba ho tian'i dokotera ihany ve za raha hoe Tsy ohatran'izao ny fiainako. Aa! Tsy miresaka an'izany aho aloha izao e! Ary tsy te hiresaka an'izany. Fa ianao miova toetra no tiako fa tsy hivary lava ohatr'izao. Tsy tia ahy izany ianao raha mba tena hitia anao aho an! Tena tsy hoe vokatry ny toaka akia akory no mampiteny an'izany fa avy ato am-poko lalina mihitsy e! Tena tiako ianao dokotera a! Mihoatra anao izao mihitsy no iriko ho namana akaiky ny foko a! Ka za tsy tia olona maditra ohatranao izao mihitsy e! Aiza kosa e! Olona mpisotro toaka sy mpifoka sigara ve no iarahako? Mba hamenatr'olona kosa aho ka! Dokotera tiavina a! Ao fa ialako ny toaka sy sigara raha izay no itiavanao ahy. Tena manome toky aho a! Ho vitanao ve izany? Ewa! Mino aho anefa fa sarotra aminao izany an! Efa tena fahazaranao mihitsy ilay misotro sy mifoka mantsy. Raha tsy matoky ary ianao dia aleo fa rehefa tsy mamo aho miresaka tsara tsika e! Averintsika hatramin'ny voalohany mihitsy ny resaka. Hum, ho hitako eo tokoa raha hahatazona ny teninao ianao. Eh. Aleo ianao ateriko aloha fa mbola be koa ny programako izao ka. Tsy dia afaka miresaka maharitra aminao aho. Ajanony eo ary fa tsy maninona e. Ny toakako aza izany efa miha-misava ihany noho ny firesahako taminao ko. Gaga aho hoe mahay manasitrana ny hamamoana koa ianao kay. Aza misahirana manatitra dokotera a! Tsapako mihitsy. Eny ary efa izay no mety aminao e. Sady tsy lavitra intsony koa nge misy a! Fa zao dokotera a! Misy inona indray e? Mba mangataka ny numéro-nao zany mba ahafahana mifandray aminao raha mba poince e! Raiso ary e! Eh! Zakako hoa le dokotera kely mbola tsy manambady hono izy. Sy mba sérieux moa e! Eny hoa tena marina izany. Raha tsy mino nareo dia aleo fa ho entiko mivoaka izy amin'ny sabotsy izao e! Ie. Eny amin'ny zaridainan'Antaninarenina eny. Aa efa raikitra io ka. I Tsiaro ve? Iny aza angamba tsy hita intsony mihitsy iny e. I Valencia efa pejy e! Le sipa hita tany anaty bal ry. Hay ve le anakiray le hita tany anaty bal koa ve? Efa pejy koa iny. Izay aza efa nisaraka ndraiko. Aiza ny dia hoe mandripaka fa mba manala fa mbola tanora sady bogosy ny tena e! An! Ie. Zay zany fa amin'ny sabotsy e! Aa tena tsy mikitika alikaola tsika a! Eny hoa, tena reveko kosa aloha le dokotera keliko a! Ho hitako eo rehefa any aoriana any e! Ok ary e, ok, sur ary e! Le bandy sarimbavy taloha araka ny lazain'i lahy iny moa letsy zany ty no lasa sady boto ny tompon'ny vehivaviko. Tena henjana letsy ka. Saingy toa folak'le dokotera iny ihany le dala araka ny fahitako azy e. Tena grave letsy e. Le sipa kely nitondra takaitra tamin'ny nataony no voa mafy ko. Ny boss moa dia hum tapaka tanteraka any. Ka iza moa lesy ny nianarany raha tsy ialahy ihany e? Tsika aloha soa fa afaka mba mi-boss e! Tch! Aza ahilika aty amiko irery kosa fa samy nanao tsika e! Ary mba ahoana ary izany le sipa kely love be tamin'i lery iny e? Toa mihidy be ny fivarotany a! Sa mety tsy hiverina intsony? Asa aloha e! Aiza no ahitako izay ataony any? Sady inona koa moa no hiraharahiantsika an'izany e? Efa tsy anjara angamba ny azoko. Izay aloha e! Fa ny sipany aza moa ity hanambady ato ho ato ko inona intsony ny antenainao? Tss! Avelao any rangahy izany resaka izany fa izay hanamasahana ny programa amin'io mariazin'i lery io izao no tokony resahana eto a! Tss! Avelao any izany fa tsy. Eny ary e! Dia ahoana tokoa moa amin'io e? Manaraka rangahy resahana fa efa tamy ity ramose a! Andao aloha hiboss. Zaho vao mino fa tena tia marina ialahy ry Fano a! Vita ihany ny mariazy na dia tsotsotra aza. Andray kosa akia! Fa nga dia mbola tsy natoky ahy foana ndry a! Mahazo matoky ndry dokotera keliko a! Fa ho an-dry irery aho! Misaotra akia a! Mouah! Dia arahabaina aloha izany nareo roa kely nahazo tokantrano vao e! Mahareta dia midera ze vita e! Anay mitsam zany a! Mahorena tokantrano sambatra e! Misaotra e! Misaotra zalahy a! Manaraha ny dianay koa lesy alesan dry zalahy. Aza atao ela intsony ny anjaranareo e! Mbola mibosa aloha fa ho hita eo ihany izany rehefa fotoanany e! Vitao aloha fianarana e! Io no tena miantoka ny ho avy. Ie, hiezaka mihitsy izao izay mitsam ka. Ary ny vadinao angaha tsy hanohy intsony ka? Ie tokoa a! Ahoana marina lery io e? Ise efa tsy mazoto amin'izany intsony lesy ry bainina a! Aleo ny ahy hifarana hatreo iny e! Efa izy moa izany no namaly ka inona intsony no sisa avaliko eo? Ka zay mantsy! Oay! Efa miantso papa fa aleo tsika manantona eny fa sao dia efa hamonjy ny sakafo tsika. Hay, mety izany. Avelanay vetivety ary aloha nareo roalahy a! Ok ok. Ho avy eo ihany lesy zay ry soldat avy eo a! Zany a! Ok lesy e, ok lesy e. Tsy mandroaka akory fa mbola hiaraka misakafo avy eo e! Ary mba ovay amin'izay koa ny fiteny fa mbola manao fitenim-body foana ialahy. Eny akia ry mahafatifaty keliko a! Ary fantatrao angaha ity tovovavy manantona antsika ity malala? Toa manitsy ho aty izy izany mantsy. Fa iza koa ity? Toa Valencia? Aa, tena tena eny e, tena tena tsy Valencia ity fa i Tsiaro ka. Arahabaina nareo roa nahazo tokantrano vao sady vita hasina e! Mirary anareo aho mba hiaina tokantrano sambatra sy hanjakan'ny fitiavana. Misaotra Tsiaro a. Misaotra indrindra ry se a. Fa iza izy ry Fano? Izy no Tsiaro. Namako izy fa hono hoa afaka miresaka kely vetivety aminy ve za? Tsy maninona e. Ho eny amin'i Dada aloha izany miandry anao. Ok ary kia. Fa inona no mbola resahanao amiko e? Aa, sao dia miahiahy eo ny vadinao fa aleo za handeha e. Aa, andraso aloha fa iza no nahenoanao fa natao mariazy aho androany an? Ohatry, ary fa maninona ianao mitomany sy mijery ahy tsara ohatr'izao fotsiny e, an? Tsy zava-dehibe intsony izany ry Fano a! Efa nosimbanao ny foko e! Namitaka ahy ianao. Ka tsy izany kosa ange kia e! Fa. Aa, tsy nahandry ilay oroka voalohany saika ataoko porofo akory ianao e! Andray kosa kia. Ndehana vonjeo ny vadinao. Aleo handeha fa tsy tantiko ny mahita anareo efa sambatra sahady e! Aa kosa akia aza mandeha izany aloha. Misaotra na dia sombim-pitiavana ihany aza no natolotrao anah. Aza mbola mandeha izany hoa aloha. Aa veloma ianao ry Fano a! Aa! Veloma ianao e! Tsiaro! Tsiaro! Sady tandremo fa misy. Maty aho! Tena loza! Maty ilay zanak'olona! Tena voahitsakin'ilay tomobile nandalo teo. Andriamanitra ô! Ifonako e! Tsiaro a! Efa andeha tsika fa ndao amin'izay ka! Sasa-miandry ny olona. Aa, andraso aloha fa misy olona voadonan'ny tomobile ange io e! Ilay vehivavy teo. Sady ianao koa izao no dokotera akaiky eo. Ahoana io a? Aa, tsy afaka mijanona intsony tsika. Efa miandry ny olona. Andray kosa. Efa eny tamin'iny ambulance hitondra azy. Androntsika kosa ange androany e! Esory izay olana mety hanimba an'izany. Ndao fano a! Na izany kosa aza e! Tsika sisa anie no andrasana dia hanainga ny cortège e! Ity vehivavy tsy manan-tsiny ity Tompo ô! Maty! Maty noho za! Noho ny tsy mba nanarahako ny teniny! Olona roa izany izay no novonoiko? Tsy izany fa ny reniko ihany no ray ankoatra an'i Tsiaro! Fa iza koa ary no naniraka an'i Tsiaro ho aty e an? Dia i Mika na i Angelo ve? Tena zao aty nidiran'andro rangaha. Tsy maintsy higadra aho izany ko inona moa e? Tsy maintsy hanadihady momba an'izao loza rehetrarehetra izao manko ny havany ary hitory avy eo. Tena ho rava izao fahasambarana vao nosantariko miaraka amin'i Tiavina izao. Tsia! Nanary ny fiainana mihitsy aho rangaha. Tsy mba nihaino ny anatr'ireo izay tia sy nanoro ahy. Tena tsy vanona aho e! Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Nanary ny fiainana. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Salohy, niaraka tamin'i Rova, Miaritiana ary Lova. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.